herinandro ny fahamarinana fandarana manokana iarahanao amin'ny chaîne d'honnêteté toy hivaka ny fahamarinana isanandro ny faharoa hatramin'ny fahafito desambra andiniantsika no ahevitra hoe mitady mpianatra iarahany miasa Jesosy Kristy anasitrana ny tantsika. Andro fahaefatra. Falmeravantsika ry havana amin'ny anaran'ny Jesosy Kristy Tompo amin'izao fandaharana vokariny toy hivaka ny fahamarinana zao ao anatin'izao herinandro ny fahamarinana zao izay iderahantsika an'Andriamanitra ny hanomezany azy antsika. Ny loahevitra izay tiana hoentiny eto mahakasika an'ilay hoe mitady ny mpianany Jesosy, mitady ny mpianany ny Tompo dia hitantsika ao amin'ny Lioka toko faha 4:10 ka ny 4:20. Ny Lioka toko faha 4:10 ka ny 4:20. Dia ataontsika vonona eo izany andinitsoratra masina zany fa mialohany ny iresahana momban'izany dia andeha isika mbola hivavaka aloha. Ray masino midera sy mankalaza anao izay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo noho ny fahasoavana sy ny famondram-po izay ataonao aminay isanandro. Ianao ilay Andriamanitra tianay ka miantso anay ary dia ataonao olonao ho mpianatrao azy izahay. Misaotra Tompo, ampio izay mba hahalala sy hatakatra ny sitraponao, mba hitoeranay amin'izany toetra izay mahampianatra anay izany satria tena fahasoavana izany. Inona moa izay, iza moa izahay no mba hatsoinao ho mpianatrao? Tompo, ampio izay mba hatakatra fa harena saribidiny mahampianatra ary dia hitazona sy hijoro amin'izany mahampianatrao izany izay dia mitenena aminay anio ianao fa manan-kambara aminay mandrakariva ianao amin'ny alalan'ny teninao dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy nanaovana izany vavaka izany. Misaotra Tompo. Amen. Ny Lioka toko faha 4:10 ka ny 5:20 no vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Zao no vaky ny teny: raha misy manaraka ka tsy mankahala ny rainy sy ny reniny sy ny vadiny sy ny zanany sy ny rahalahiny sy ny anabaviny, eny ary na ny ainy koa azy, dia tsy azo ekena ho mpianatro izy. Jesosy Kristy mihitsy ry havana no miteny eto ka mampahafantatra atsika ny amin'izany fahamarinana tia no takatritsika olombelona izany, indrindra isika kristianina izay manaradia azy. Ny zava-misy eto dia nandeha Jesosy Kristy ary nisy voasoratra fa vahoaka betsaka no niaraka taminy, nanaraka azy. Fa nitodika Jesosy Kristy Tompo dia nahitandreo vahoaka betsaka nanaraka na niaraka tamindreo, dia zay no nanambarany an'io teny io manao hoe tsy azo ekena ho mpianatro raha misy manaraka kanefa tsy mankahala ny rainy sy ny reniny sy ny vadiny aman-janany sy ny rahalahiny sy ny anabaviny. Zany hoe raha jerentsika ny dikan'izany dia izao: ao anatin'ireo olona marobe izay manaraka azy ireo dia fantatry ny Tompo fa misy ny mety ho azo ekena ho mpianany, fa misy ny tsy azo ekena ho mpianany. Ary anisan'ny zavatra anankiray izay mamaritra ireo olona azo ekena ho mpianatra Jesosy no ambarany eto. Ka ny famantarana izay ambaran'ny Tompo eto dia tsy famantarana avy any amin'ny olona hafa akory ahafantaran'ny olona hoe mpianatra Jesosy le olona na tsy, fa tena fahafantaran'ilay olona nantsoiny mihitsy hoe zaho dia mpianatra Jesosy Kristy satria ananako izany toetra takin'ny Tompo izany izay mahamaritra ny mahampianatra Jesosy. Zay ilay zavatra hitantsika eto ny efitra dia atakarantsika ary ombenombeno ny Tompo dia manambara zavatra mba atakarantsika fa tsy izay olona mirehetra manao aminy hoe tompoko no hiditra ny fanjakan'ny lanitra, fa misy olona hafa mihitsy izay sady manao hoe tompoko izy satria tena Tompo Jesosy Kristy kanefa dia tena nanolo tena marina ho an'ny Tompo.
tenin'ny tompokoa no milaza hoe misy karazan'olona zay manaja azy amin'olona, mety ho firenena ray mihitsy manaja azy amin'olona, fa ny fony kosa dia lavitra n'Andriamanitra. Ireny olona ireny dia lazainy hoe foana ny vavahan'ireny aminy. Hitantsika amin'izany fa ataon'ny tompo mazava amin'ny olona zay manaraka azy fa misy ny azo ekena ho mpianany ary misy ny tsy azo ekena ho mpianany. Aiza ho aiza ianao, lay antsoina hoe kristianina sa lay tena mpianatry ny tompo. Amin'izao vaninandro eny antsika zao mantsy dia misy karazan'olona zay tohatrany mitaky na mitady ny voavela elo ka ohatra fa tsy te handalo fibebahana, mitaky na mitady ny anaovana azy batemy na batisa na andray kominio na andray fanasan'ny tompo, kanefa tsy te handalo ny fanolora tena marina ho an'ny tompo. Te hisalotra na hitondra ny anarana hoe kristianina noho ny mety hoe tombontsoa azo amin'izany, satria mety ho ajain'ny olona, satria mety ahitana zavatra ao amin'ny fiarahamonina na ao amin'ny fiangonana. Eny amin'izao fotoan'izao aza dia mety misy mampiasa an'izany anarana kristianina zany mba angalana ny fon'ny olona, mba hifidy azy, mba handrotsaka vato azy, satria moa fotoana ny fifidiana, fa tsy tena vonona hanaiky marina ho tonga mpianatry ny tompo. Zany ny vanim-potoana misy atsika dia ampatsiahivy ny tenin'Andriamanitra atsika, ary Jesosy tsy misorona milaza amin'ireo olona zay manaraka azy raha ny fijery azy hoe misy amin'ireo tsy mpianatra, satria tsy tanteraka eo aminy lay fepetra ny mahampianatra. Anisan'izany zay lazain'ny tompo eto amin'ity teny ambarany amintsika ity. Raha toka jerena ireo sokajin'olona lazain'ny tompo ireo, ny ray aman-dreny, ny vady aman-janaka, ny ray tapo, dia ireo dia sokajin'olona zay tena akaiky ny olona tsirairay avy. Misy fifandraisana mihitsy amin'ny mahampiavana akaiky, ary matetika aza dia ireo no tena andanin'ny olona ny rondony, ny fotoanany, ny heriny, ny volany, satria tena tian'ireo. Ireo no akaiky ny fon'ny olona indrindra eo amin'ny olombelona zay miara mifanerasera aminy, ao ny any am-piasana, ao ny any amin'ny fiarahamonina, ao amin'ny fiangonana, fa raha ny atao hoe vady aman-janaka, ray aman-dreny, ray tapo, dia ireo no tena akaiky. Ary zay ny mahavaka mamaky izao teny izao. Raha miteny Jesosy Kristy tompo hoe raha te ho mpianatra, raha te ho ekena ho mpianatra ianareo, dia tsy maintsy mankahala ireo olona voalaza ireo. Ohatra mitombo fanohitra amin'izay lazain'ny soratra masina, satria soratra masina dia miteny mihitsy aza manao hoe aoka ho tiany olona rehetra ianareo. Eny fa na dia mifahavalinareo azy dia tokony ho tiavinareo. Maika moa fa ireo atao hoe havanakaiky, ray aman-dreny, ray tapo, vady aman-janaka ireo dia ohatra mitombo fanohitra lay tenin'Andriamanitra amin'ilay teny hafa ao amin'ny soratra masina. Kanefa ry havana, ny tompo zay mahalala tsara antsika olombelona ary mahalala tsara ny zavatra ambarana, satria ny marina no ambarany, dia tsy mampifanohitra zay teny nambarany. Ny teny tonga ao an-tsaintsika avy hatrany raha toka amin'ny resaka momba an'ilay hoe mankahala dia ny hoe tsy tiana, tsy tiana. Ary rehefa tena ataontsika hoe somary ataontsika drafitra kely angamba lay ilazana io teny io, dia azo lazaina tahaka an'izao hoe raha misy olona izay manaraka an' Jesosy na manatona an' Jesosy, dia ny tokony ho toetrany raha teo ekena mpianatra izy dia izao: tsy tia na ny vady aman-janany, na ny ray aman-dreniny, na ny ray tapo aminy mihoatra noho ny fitiavany ny tompo. Tsy tia mihoatra ny tompo. Tsy misy olona na dia ireo akaiky ireo azy tiana mihoatra noho ny fitiavana ny tompo. Dia izay no azo anazavana azy manao hoe tsy tia na iza mihoatra ny fitiavana ny tompo. Zay no azo anambarana ny fahamarina ny tenin'Andriamanitra zay lazain'i Jesosy eto io. Ary raha mijeritsika ao amin'ny dikateny iombonany eto Madagasikara, ny nandikany azy dia nanatsoany an'izany hevitra zany. Zao voasoratra ao amin'ny Lioka 4:7-20 eo amin'ny dikateny iombonany eto Madagasikara. Ny anaran'i Jesosy: raha misy manatonahy dia aoka ho tia ahy mihoatra noho ny ray aman-dreniny sy ny vady aman-janany mba amin'ny mpiray tapo aminy,
ary mihoatra noho ny tenany azy fa raha tsy zany tsy afaka ho mpianatro. Zay lay hevitra tiana hovoizina fa noraisiny tompo mihitsy lay voambolana hoe mankahala satria izay no ahafahana mahita n'ilay fiavahana na nielanelany zany hoe tia an'Andriamanitra na tia an Jesosy tompo mihoatra ny olona hafa rehetra. Ary ny atakaratsika koa zay tena hevitra tiany tompo ambara dia lay lazany azy manao hoe eny fa na ny tenany azy, eny fa na ny ainy aza, ny olona tena mpianatra Jesosy dia na ny ainy aza dia tsy mampanina azy ny manolotra azy raha izany ny takiny ny fijoroana amin'ny fanarahan-dia an'io Jesosy Kristy tompo io. Ary fantatsika ao amin'ny Hébreux 1:10 dia nitantaran'ireo olona maro zay tena sahy nijoro hatramin'ny fahafatesana azy ka lasa martiora satria fantany fa ambony lavitra noho ny ainy izany atao hoe manana an Jesosy izany, ambony lavitra noho ny fiainany izany atao hoe mpianatra Jesosy izany. Zany ry havana nanambarany tenin'Andriamanitra amintsika manahoana ny fahavononanao ao anatinao ao. Ianao mahatsapa ve fa tena na ny ainao aza tsy ataonao ambony nohony ny fanananao an Jesosy Kristy tompo, nohony ny mampianatra Jesosy Kristy tompo anao. Ary zany nitakin'ny tenin'Andriamanitra aminao. Tsy azo ekena ho mpianatra raha tsy mankahala, raha toka mbola mitia mihoatra nohony ny tompo, na olombelona izy na olombelona izy eny na vady aman-janaka na ray aman-dreny na mpiray tampo, tsy azo ekena ho mpianatro hoy Jesosy Kristy tompo. Ry havana, ohatra ny tao sarotra angamin'izany teny zany, fa raha mamaky zany teny zany zaho sy ianao dia tsy ny fahasarotany hoe sarotra zany, tsy zany akory no tokony hisongadinao anatin'ny foko sy ny fonao ao fandraisana izany teny zany, fa ny atakaratsika ny hoe tena sarobidy, tena lafo vidy, tsy zavatra maivandanja, tsy moramora, tsy zavatra ohatrany hoe tsisy vidiny, zany hoe mampianatra zany. Ary zay ny tiany tompo takatritsika ny asarobidy ny atao hoe mpianatra Jesosy Kristy tompo. Ary mitady olona tahaka izany ny tompo. Matotonga amiko sy aminao zao afatra zao dia tiany tompo ao atakatra fa izaho sy ianao dia tiano atao mpianatra. Ary raha mpianatra izaho sy ianao dia mila manana an'izany toetra zany, tsy misy olona na iza ho tianao mihoatra noho Andriamanitra, mihoatra noho ilay Jesosy Kristy izay efa nanolotra ny ainy koa hamonjy anao teo amin'ny hazo fijaliana. Zany ry havana nolazainy tenin'Andriamanitra, mitady olona tahaka izany, mitady ny mpianany tompo ary mitady anao mba hanatanteraka izany afatra zany. Tia an Jesosy Kristy mihoatra noho ny zavatra rehetra, mihoatra noho ny olombelona rehetra. Tiana ho fanamarinana ihany fotsiny nilazana ty amparany hoe na izany aza tsy midika io hoe lay fankahalana zay manilika ireo olona ireo na ny olon-kafa koa, tsy izany. Fa araka ny tenin'Andriamanitra aza dia isika tia satria izy efa tiantsika taloha. Rehefa ao amin'ilay tiantsika taloha dia lay Jesosy Kristy no hitoerantsika ho mpianany dia omeny atsika koa ny fahafahana misitraka ny fananana ireo olon'ireo, indrindra ny fahafahana mitia an'ireo olon'ireo araka izay tokony hitiavana azy. Eny mihoatra noho izany azy ny fahafahana sy fahavitana mitia na dia ny fahavalo azy. Zany ny fiasan'Andriamanitra. Fa nitakiny amiko sy aminao aloha dia zao tena mpianana, tena manaiky ho mpianany ve zaho sy ianao? Tsapanao amin'ny fiainanao ve izany toetra mampianatra zany? Miantso antsika ny tompo, mila mamaly ny antsony zaho sy ianao, miantso anao ho mpianatra izy, ary ataovy zay ahatonga anao azo ekena ho mpianatra. Anisan'izany io nangatahany io, tsy mitia niza mihoatra noho izy, izay ny mampianatra ny mpianatra. Ho an'Andriamanitra herery ny voninahitra, ho amintsika rehetra ny hery ahafahantsika mijoro ho mpianatra ny tompo. Amen. Olivavaka sika. Sotra ray no ny teninao, mety ho sarotra aminay, mety manahirana anay raha ny fijery azy, kanefa kosa dia atakaranay fa sarobidy hay. Tena tsy voavidy vola aman-karena, tsy misy olona azo hoarina eo amin'ny fiainanay ho tsara noho ianao raha mpianatra ao izay, ho mety ho aminay noho ianao raha mpianatra ao izay. Dia mivavaka aminao mba ho tehirizinao
ny finoanay hijoro-mpianatra ao ka sahy androso na inana inona mety asarobidy na inana mety hovidiny zavatra eo amin'ny fiainanay mba hahatonga anay mpianatra marina dia tehirizo zay raha eo amin'ny anaran' Jesosy Kristy tompony anaovanay izany vavaka izany. Amen. Izay mankala kolokolo ny velona hoabolana fa 5:7 tapany by. Jesosy ihany no afaka manafaka ny firenentsika ao anatin'izao lavaka izao. Tsy mahavita mandany kolikoly amin'ny herin'ny tenantsika sika fa amin'ny alalany rery ihany. Izy ilay fahamarinana, miantso anao izy hiara-iasa aminy. Manasanao ifampitatana aminay eto anivo ny toy vaka amin'ny fahamarinana. Midira ho mpikambana tsy dio ny page Facebook chaîne Donalité na antsoy ny 034 43 982 26.